Faly miarahaba anao any an-tokantrano any manaraka ny météo-ntsika. Misy indray izany ny alin-drano vaventy avy any atsimo andrefana mahakasika ny morontsiraka atsimon'ny Nosy iray manontolo sy ny aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy aty. Vokatr'izay dia misy indray ny filazana amin'ny loko mena ho ana avona alin-drano izany amin'ny morontsiraka iny, koa iangaviana ny mpampiasa ranomasina sy ny mponina manodidina mba hitandrina hisorohana ny loza ary manaraka ny toromarika omeny manam-pahefana eny ifotony izany. Ny toetr'androntsika kosa indray, raha ny sary azontsika tamin'ny zanabolana androany, maina tanteraka aloha ny andro saika nanerana ny Nosy tamin'ny andro androany, fa rahampitso kosa indray dia manomboka miverina indray izany ny volon'andro ririnina, indrindra ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy. Ny aty andrefana moa izany maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripana antsika koa anatin'izay dia hahatsapana fidinana manomboka rahampitso, fa ao anatin'ny 3 andro izany midina be ny maripana ambony indrindra ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanana ary ny tendrony atsimon'ny Nosy aty. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina, dia hisy ny orana raha ny aty amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana Nosy, mahazo an'izay ihany koa ny morontsiraky ny Vatovavy Fitovinany ary ny tapany atsimo amin'ny faritra atsinanana izany. Arahina herika kosa ny andro any amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro, mandrahona ny ilany atsinanany tany. Maina tanteraka ny faritra sisa. Ny ampitso tolakandro mbola mitohy hatrany izay rotsak'orana izay, saika miitatra tsikelikely mankany avaratra izany ny orana, mahazo Isavahana, Alanjirofo ary ny aty amin'ny faritra atsinanana aty miverina maimaina ny andro, ny any atsimo atsinanana, ny ilany atsinanany atany mandrahona hatrany ny andro ho an'ny rahampitso tolakandro izay, ny ambiny moa maina tanteraka ny andro. Ny maripahanantsika ho an'ny andro rahampitso dia manomboka misy fidinana ozy. Ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny afovoan-tany. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny tapany atsimo, ny faritry ny Tuléar sy ny any faritra Androy ary Anosy iny izany no ahitana an'izay fidinana be izay. Torak'izay ihany koa ny morontsiraka atsinanana, manomboka midina tsikelikely koa ny maripana ambony indrindra izany manomboka ao ny andro rahampitso. Izay indray ny météo-ntsika tamin'ity androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.